Napetrak'Andriamanitra ao anatin'ny fiangonantsika isika. Fantatrao moa fa misy tena place essentielle izay raha tsy eo ianao dia misy banga eo amin'io. Hampandeha ny fiangonana. Any aminao le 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 lakile an'ilay izy. Indraindray tsika sy ianao an tonga aty am-piangonana fotsiny an dia miteny hoe za andeha ho any am-piangonana ahy ka aim-panahy. Ah, indraindray izany ny ataonao e. Tsara izany an! Fa lazaiko anao, ny antony voalohany, tsy hoe voalohany e, isan'ny antony hahatongavantsika aty am-piangonana dia mba ho aim-panahy ho an'ny hafa. Ianao ve efa nieritreritra an'izany? Ce n'est pas seulement, Pasteur, Pasteur, alefaso moa ilay toriteny hakana aim-panahy. Mais toi, qu'est-ce que tu as fait pour les autres? Pour que les autres se sentent bien aussi avec le Seigneur. Zany nge ny asantsika rehefa samy mipetraka tsara ohatran'ny puzzle ngeda be tsika. Hainao zany puzzle, puzzle sa inona fiantsoana azy amin'izay fieritreretana azy le le jeu le le sary iny an dia découper be da be ilay izy dia atambatambatra dia mivoaka tsara tarehy ny sary. Misy sarin'i Jesosy ao, tian'Andriamanitra hiseho amin'ity fiombonana misy anareo ity, amin'ny fiombonana misy anao actuellement. Peut-être que tu tu fais partie de du nez du puzzle, dia rehefa tsy eo amin'ilay le nez ianao dia dia banga be ilay izy, dia tsy mivoaka tsara ny sarin'i Jesosy. Azonao moa izany? Ary.